Mitun fanetanana ny olona ton candidat numéro 1 Heli Dominique eto amin'ny commune Talatamaty. Mampanolotsaina anay zany dia fonony zay ny arahisamy satria ny programa anasany izay efa nieritreretin'ny tany dia mety aminay tsara mihitsy satria fampandrosoana fivoarana fanovana izany zany zava-dehibe eto. Ny ametraka mangarary amin'ny fitantanana no tena laharam-pamena ho an'ny candidat Dominique. Ankoatr'izay efa mipetrapetraka ihany koa ireo tetikasa hafa ho an'ny tanora ny mpiantitra sy ny maro hafa. Ao anatin'izany indrindra aloha izany ny fitantanana mangarahara eto amin'ity kommunina misy anay ity satria zava-dehibe ho an'nyity kommunina anay ity izany amin'ny maha kommunina lehibe azy sy maha kommunina manan-karena azy ary ilaintsika izany mangarahara izany satria somary nisy olana kely ny teo aloha ka izay ny tena antonyjoroan'ny kandida Heli Dominique hitondra an'izany fangarahrahana izany mba ho sitrahan'ny vahoaka sponina misy ao amin'izany kommunina izany. Ny vo fandriampahalemana dia entsika matetitetika fa misy fanafihana, misy zava-mitranga izany eto amin'ity kommunina ity ka ao anatin'izay nanaovana laharam-pahamehana ihany koa ifandriampahalemana io ka ao anatin'izany ny fiaraha-miasa akaiky amin'ireo mpitandro ny filaminana, ao anatin'izany ihany koa ny fanasivana jiro isaky ny elakelatra, mila ezaka mafy izany mba hampiroborobona an'izany tatsaha izany, ao ny fizarana masom-bolo ohatra, fanampiana fa fanofanana an'izy ireo mba hahazony vokatra tsara sy araka ny filan'ny olona eto amin'ity kommunina ity. Maro ny mbola fotodrafitrasa tsisy eto amin'ity toerana ity indrindra isam-pokontany. Ao anatin'izany ohatra ny resaka lavoara, resaka fanasan-damba, ao anatin'izany koa ny resaka ataontsika fotsiny hoe ireny WC publika, douche publika ireny. Talatamaty ombonana mijoro an'ny fanovana Heli Dominique fidio ho ben tanàna. Izy no natolo tim, izy nankatoavin'ny tady, izy no natolo tim, izy nankatoavin'ny tady, izy no natolo tim, izy nankatoavin'ny tady, izy no natolo tim, izy nankatoavin'ny tady. Talatamaty no irahina ka iaraka mindra avy an-trany, reo ny vahoaka mila fivanto nikenan'olo an'izany. Talatamaty mila fivana, mila nafaly nahita amin'ny sia Dominique ilatsaka ho ben'ny tanàna dia tena faly fa dia nanohana anazy hatramin'ny faran'izay tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Tsara fa kahita renana, efa hainao ve fa misy efa vonona mitondra amin'ny lalana makany amin'ny fivoarana. Io Heli Dominique ôry Talatamaty, miaraka miasa dia miaraka fitantanjone ka no iary fanampe ôry Talatamaty.